Mbola tsara jiaby antsika vahoaka malagasy jiaby. Mbola tsara jiaby antsika fa tsika misy version hafa koa. Mbola tsara jiaby antsika jiaby. Antsika tsy maintsy misy vaovao hafa foana miboaka. Azonareo tsara zany. Antsika misy vaovao hafa foana miboaka. Izy koa reninareo raha volaniko zany, anareo manova karaha ty. Anareo manova karaha ty, karaha io, haiko hoe ah reninareo ry zaka volaniko. Antsika andeha kelikely satria ino ma tadidinareo tamin'izaho nikorana hoe momba ny Israely. Zaho niresaka momba ny Israely ia i Israely nandesin'ny zanakany nandesin'ny ia moa ia moa anaran'ny mpaminanindreo motraka iny an, zaho niresaka tamin'ny raha iny. Maro olo mandefa message amin'anakay hoe ino ma mahatonga anao Luc Hervé an? Na miteny fa zanakan'Israely zanakan'Israely nandesy an? Tsy nandesindreo tany Israely. Azonareo tsara zany. Tsy nandesin'i Moizy tamin'izany teny hoe, ha, manakory ma volaniko, ino ma mahatonga zanaka ha, tamin'ny Moizy nitondra zanaka an'i Israely nandeha tany Israely. Maro nandefa message amin'anakay hoe ino ma mahatonga an, ambarao anay ke hoe Moizy tsy nitondra zanaka an'i Israely, tsy nitondra zanaka an'i Israely nitsaka ranomasina mena. Ambarao anay. Maro maro fanontaniana, maro fanontaniana napetraka an tenendreo tamin'anakay hoe Luc Hervé ino ma mahatonga anao miteny fa hoe Moïse tsy nitondra zanaka an'i Israely zanaka an'ny an juif juif tsy nandesiny Moïse tany Israely tanatin'ny ranomasina mena. Zao raha ambarako anareo, vandy tantaran'ny baiboly fa hoe Moizy nitondra ny zanaka an'i Israely niala tany Egypta nandesiny tanatin'ny ranomasina. Vandy tantaran'ny baiboly. Avy eo tsika miditra amin'ny tantara hafa. Vandy tantaran'ny baiboly. Ewa, nareo miteny fa hoe a Moizy nitondra zanaka an'i Israely nandeha a nitsaka ranomasina. Raha ohatra Moizy nitondra zanaka an'i Israely nitsaka ranomasina, ranomasina mena, a nitondra zanaka an'i Israely nitsaka ranomasina mena. Ameko anareo koa version hafa koa. Hitanareo io, hitanareo io ranomasina mena io, 200 kilomètres fa tsy 250 kilomètres. Mpody amizay antsika zao io, 200 kilomètres fa tsy 250 kilomètres. Fa nareo nandesiko foana ah, 2000 kilomètres, 2500 kilomètres, fa io tsy 2500 kilomètres. Fa nareo nandesiko foana hoe karakory ma eritreritra an'ireto gasy vendrana reto mpanaraka baiboly reto, raha ohatra taritiko hoe teneniko hoe 2500 kilomètres, lava zany, lava 2500 kilomètres zany, tsy vitan'ny diako tongotra, tsy maintsy manano an, tsy maintsy mipetraka reo, tsy maintsy mandoko reo. Azonareo tsara raha volaniko zany, anareo taritiko tany, fa apoditsika ndraiky zany izy, alavirany Israely sy l'Egypte mandia 100 kilomètres, ajotsitsika koa izy io e 100 kilomètres, tsisy olombelo male manano dia tongotra 50 kilomètres, tsisy olombelo mba le manano dia tongotra 50 kilomètres io, tsy male manano 100 kilomètres zany. De hoe anareo kristianina, anareo mpanaraka baiboly miteny fa hoe a Moizy nitondra zanaka any Israely 100 kilomètres alaviran'io lalana io a 100 kilomètres zany, nata zaho tsy mahavita 50 kilomètres. I aminanareo kristiana mahavita 50 kilomètres dia tongotra zay tsy endrika aloha eo ny anareo vo anareo piégeko e, anareo hoaniko. I aminanareo mahavita dia tongotra 50 kilomètres, i aminareo malagasy 50 kilomètres andro raiky, kanefany ranomasina iny mipetraka eo foana izy. De hoe raha ohatra anareo mandeha 50 kilomètres, anareo zany tsy angala reraka. Anatin'ny baiboly zaka zany a, Moizy nitondra zanaka any Israely nandia tamy 100 kilomètres, 100 kilomètres lavian'ny lalana iny, 100 kilomètres na 150 kilomètres, de hoe Moizy zany tsy angala reraka miaraka am'ireto vahoaka andesiny reto hoe a andao atsika angala reraka andoky a angery ihina a. Azonareo tsara zaka volaniko zany, Moizy zany reo vahoakan'ny Israely porinareo reo, misoratra anatin'ny baiboly porinareo reo, de hoe Moizy zany a andia anatin'ny 100 kilomètres de tsy angala reraka a, tsy andoky, tsy amany, tsy angery, tsisy vahoaka mihitsy nata reo biby nandesindreo zay tsendriky aloha raha volaniko hoe Moizy andeha hitsaka 100 kilomètres, ranomasina iny mivaka raha ty foana, 100 kilomètres zany tsy vitany dia tongotra anatin'ny andro raiky. Azonareo tsara raha volany koa zany, 100 kilomètres tsy vitany Moizy. Moizy déjà izy olo fa matôy, Moizy nareo fa matôy, fotsy volo izy, fa antitra izy, tsy avitanano 100 kilomètres a anatin'ny andro raiky izy, tsy maintsy manano farafaratsiny 50 kilomètres. De hoe ranomasina iny zany misokatra eo foana miamby Moizy izy mangery, nata Moizy izy tia many, ranomasina iny misokatra eo foana. Mba mandinia, ampidiro anatin'ny atidohanareo. Anareo kristiana reo zaka teneniko zany. Moizy olo fa matoy mitondra kakazo iny, hitanareo kakazo iny? An! Izy mitondra kakazo iny, an! Io fa matoy. De hoe izy andeha vita 100 kilomètre anatin'ny andro raiky. Tsy maintsy mijanona izy, tsy maintsy mamany izy, tsy maintsy mangery vahoaka jiaby tsy ndraiky biby jiaby niaraka taminy anazy, tsy maintsy manano raha karaha nataon'i Moizy. Ok azava tsara zany. Ok azava tsara zany zaka teneniko zany, tokony dinihinareo anatin'ny baibolinareo ao. Moizy tsy havita 100 kilomètre andro raiky, de hoe ranomasina iny misokatra eo foana, kanefa vahoakan'Israely te hangery, te hamany, de voatery zany tsy maintsy handia foana, handia foana, na ta te hangery te hamany, tsy maintsy mandia foana, 100 kilomètre zany tsy vitan'olombelo anatin'ny andro raiky, voaso- zany tsy vitan'olombelo. Ze mahavita 100 kilomètre anatin'ny andro raiky, na ta Andry Rajoelina, na ta Ravalomanana, na ta Hery Rajao, na ta papanareo, papanareo Vatican io, tsy mahavita 100 kilomètre anatin'ny andro raiky amin'ny dia tongotra. Ok hazava tsara zany anatin'ny baibolinareo ao maz. Ok hazava tsara zany. Na ta Mohamed, Mohamed, Mohamednareo musulman io tsy mahavita dia tongotra 100 kilomètre anatin'ny andro raiky. Ok hazava tsara zany. Na ta la Russie, hitanareo la Russie io, io Russe io manano la guerre any Ukraine, reo tsy mahaleo manano 100 kilomètre Niady anatin'ny andro raiky. Ok azava tsara le raha. Ok azava tsara le raha. Ambelatsika koa iny. Anjarinareo jiaby ianareo mieritreritra hoe 100 kilomètre anatin'ny andro raiky nataon'i Moizy. Ha? Moizy nanao 100 kilomètre. Tsy vitan'i Moizy zany mandeha tongotra anatin'ny mandeha tongotra 100 kilomètre miaraka amin'ny juifo, miaraka amin'ny reo jiaby, reo jiaby, reo tanatin'ny ranomasina tao. Tsy vitan'i Moizy zany zaka zany. Vandy, vandy raha zany. Hoe Moizy nitenga niditra anatin'ny ranomasina ao, ndraiky juifo reo te hangery, basy karakôry le juifo te hangery reny? Karakôry le juifo a te hamany reny? Tavela farany? Azonareo tsara raha volaniko zany, azonareo tsara zaka volaniko zany, a de hoe tsisy te hamany zany reo. Tsisy te hangery zany reo i, donc ze te hangery iny tavela farany, reny namany reny tavela farany, fa Moizy mandia foana ndraiky kakazonazy motraka iny an, kakazonazy motraka iny an, avy 50 kilomètre mijanona, ranomasina iny mipetraka eo foana, ranomasina iny mipetraka eo foana, jusque maraindray koa, andao koa tsika andeha koa. Vandy. Vandy. Azonareo tsara zaka teneniko zany. Vandy. Azonareo tsara zany. Donc Moïse tanatin'ny 100 kilomètre izy tsary nangery. Donc vahoakareo jiaby tsary nangery koa. Tsisy namany fa mandia foana. Mandia foana tsisy mosary zany andatsika andeha andoky mandia foana vandy io vandy bôkô misy olo koa na miteny hoe ah karakôry ma Luc Hervé karakôry ma Jesosy ah nitsangana tanatin'ny rano Jesosy zany tsary nitsangana tanatin'ny rano. Hay ma misy a Jesosy mitsanga olombelo zany tsy mitsangana anatin'ny rano, olo mitsangana ambonin'ny rano zany rano la glace hitanao glace reny karaha andafy aty, nareo mandeha amy tany glace reny rano jiaby glace. Azonareo tsara zany. Tsisy Jesosy nitsangana ambony rano zany. Vandy zany. Zaka vandy jiaby zany. Ewa. Zeo koa tsika hiditra amin'ny tantara hafa koa. Hitanareo anatin'ny baibolinareo ao. Za manko izy koa za fa miresaka baiboly, maro olo hitanareo anatin'ny baibolinareo ao misoratra fa hoe tamin'ny Zanahary nanamboatra vehivavy, tamin'ny Zanahary nanamboatra vehivavy an, nangalain'izany. Hitanareo côte-n'i Luc Hervé, nangalain'i Zanahary côte-n'i Luc Hervé nanamboarany Belle. Côte-n'i Luc Hervé nangalain'i Zanahary nanamboarany vehivavy. Fa côte-nakay ty mbola tsisy hafa miala eto. Hitanareo tsara anatin'ny baiboly zany, misoratra ao zany, anareo mpivavaka pory reto, anareo mpangala olo draba pory reto, hoe an, tamin'ny Andriamanitra nanamboatra vehivavy an, nangalainy côte-n'i Luc Hervé, côte-n'ny lehilahy. Azonareo tsara zany, côte-n'ny lehilahy nangalainy nanamboarany vehivavy. Mais côte-nakay aty mbola tsy miova, mbola izy complet ato. Izy mbola complet ato. Ato tsisy côte hafa, tsisy raha miala zany ato. Zay aza kodrokodrabaina. Kodrokodrabainareo, anareo samby anareo. Anareo fampikodraba fa zanaka ny jardin Kaila, zanaka any Ambalavola, zay zanaka Mahajanga, zay aza kodrokodrabainareo. Hoe an tamin'ny Adama sy Eva, an tamin'ny andron'ny Adama sy Eva, izy koa mbola tsy azonareo le raha noteneniko teo iny, tamin'ny andron'ny Adama sy Eva. An! Tamin'ny andron'i Adama sy Eva, an! Nanamboatra Eva tamin'ny andron'ny, tamin'ny Zanahary nanamboatra Eva, nangalain'izany an, taolan'i He, i Adama nanamboaran'i Eva. Taolana kay mbola izy ato. Ty tsy nanamboarandreo ato izy mbola complet. De hoe miteny koa reo fa ha izy io manko ha le taolanao iny izy iny mbola ha nitohiny foana aza mangala odraba. Tamin'ny andro andro Adama sy Eva nanamboatra Zanahary vilany ha tamin'ny androny Zanahary nanamboatra Heva. Nampatoriany Adama, nampatoriany Adama, avy eo vita natory Adama, nangalainy le côte iny, hitanareo, le côte iny nangalainy nanamboarany Eva, kanefa côte-nakay mbola izy complet, izy mbola complet tsy ata raiky niala, izy mbola complet, izy mbola izy foana. Eh gasy, mitongava saina, mitongava saina, mitongava saina amin'ireo baibolinareo pory io, mitongava saina, tsisy hoe aa nanamboatra vehivavy boka tamin'ny lehilahy nangalaina nanamboarana vehivavy, za ma nareo mangala hodi-drapa moa, hoe boka tamin'ny lehilahy nangalaina an, nangalaina an'ity nanamboarana vehivavy, Zanahary fa nanano hoe vehivavy ndraiky lehilahy, zany mahatonga hoe vehivavy ndraiky lehilahy. Ok hazava tsara zany fa io resaka hoe reo reo olo olo malandy reo reo olo malandy reo reo fa ela reo reo mila ma reo mila mangala olo mainty. Karaha olo mainty, olo draba. Hitanareo tsara, zao raha ambarako anareo. Zao raha ambarako anareo. Hitanareo tsara ty. Hitanareo tsara ty. Zaho hitsangana. Hitanareo tsara ty. Hainareo tsara dikan'ity. Zao hitsangana zao io. Hitanareo tsara dikan'ity. Hainareo dikan'ity. Hainareo dikan'ity. Ty. Hainareo dikan'ity. Hitanareo ty. Hitanareo ty. Ty. Hitanareo ty. Ty foron'ny vehivavy. Jereo tsara ty video ty. Hitanareo ty. Ty lava ty. Ty foron'ny vehivavy. Hitanareo ty. Ty. Ty ambany aty. Ty lataka ny lehilahy. Hitanareo ty. Hitanareo ty. Hitanareo tanany ty. Ty ndraiky ty. Ty zanaka. Apotiko ndraiky. Hitanareo ty. Ty loka ty. Ty foron'ny vehivavy. Hitanareo ty. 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 Ty lataka ny lehilahy. Hitanareo ty tanany raiky ty, ndraiky tanany raiky ty. Izy ty zanaka. Ino ka indreo an'ity? La clé de la vie. Clé de vie anaran'ity. Ty clé de vie. Azonareo tsara zany. Hitanareo ty. Ty lakroa am tendako ty, ty nangalaindreo reo reo kristianina reo, nangalaindreo izy ty an, nataondreo an Jesosy niantona teto, niantona teto izy. Fa hitanareo le lakroa sikinanareo reny, anareo kristianina misiky lakroa reny, hitanareo fa tsisy lohany fa karaha ty ndraiky boka aty koa mbola tongotrany, iny ka indreo lakroa de pedophile, lehilahy samby lehilahy karaha io raiky ty, bokeo misy raiky koa ambony aty fa ty manko misy lohany fa na ny kristiana raiky ty bokeo mbola misy ty koa iny ka indreo lakroany an lakroany reo samby lehilahy. Hitanareo raha volaniko zany? Lakroan'ny kristiana hitanareo hoe ah zay misy lakroanay, lakroan lakroandreo io, lakroan'ny kristiana hitanareo io, an katolika tsy haiko ino an, hitanareo na ndreo tsisy tsisy vazin. Tsisy fory fa nandreo lehilahy ndraiky lehilahy foana aty lakroan'ny PD homosexuel zany nanaovandreo raha io nata papanareo io homosexuel zany mahatonga papanareo homosexuel satria hitanareo ty ambany aty bokô raha io ambony aty fa tsy karaha lohany ty. Ty ndraiky ty na ny kristiana ambony aty ndraiky karaha ty mitovy foana homosexuel satria lataka ndraiky lataka foana fampilely. Azonareo tsara raha ambarako nanareo zany ty raha nangalaindreo reo mieritreritra fa hoe han. Andangalaintsika io raha mitendan'i Luc Hervé io an, andangalaintsika izy io parce que izy io tsy haindreo fa hoe hitanareo dikan'ny loka ty, ty, ty fory, e hitanareo ty ambany aty, hitanareo ty ambany aty, Ty lataka. Hitanareo ty ndraiky ty io zanaka. Anao tsy miteraka raha tsy boaka am fory ndraiky tabory. Azonareo tsara raha volaniko zany. Lakroan'ny kristiana, lakroan'ny kristiana ty boka mbola misy raiky koa boka aty koa ambony aty. Azonareo tsara zaka volaniko zany. A? Azonareo tsara zany homosexuel lakroanareo kristiana. Satria lakroanareo tsisy lohany. Lakroanareo kristiana tsisy lohany. Tsisy lohany. Lakroanareo kristiana tsisy lohany. Lakroany homosexuel satria hitanareo ty lataka na nareo kristiana mbola ambony aty mbola karaha lataka foana. Ty lataka. Fa tsisy lohany, tsisy fory. Le namboarazana tsy manjary maty reto. Ampianariko anareo zany, andaninareo mandia teneno am Vatican-nareo anareo, ino ma mahatonga Luc Hervé izy misikina an'io? La croix sikinan'i Big MJ, hitanareo Big MJ iny? La croix anazy tsisy lohany. Fa la croix anazy misy nanty. Bokeo la croix anazy misy kara ty ambony aty. Homosexuel, la croix ny homosexuel reny. Oka zava tsara reny, reny. Oka zava tsara raha volaniko zany. Mahazo manontany anareo azo antaninareo olo jiaby. Sao de nareo miteny, ino ma mahatonga Luc Hervé mitsiky la croix ty? A! Aty misy lohany. Le namboarazana tsy manjary maty reto. Ndana mandeha mianatra histoire, ndana mandeha mianatra tantara. Anareo jiaby, ndana mandeha mianatra tantara. La croix nareo iny, hitanao la croix ny a la croix nareo a kristiana iny, la croix ny a homosexuel iny. Tsisy lohany, tsisy fory, tsisy tab iny vody ndraiky vody fampilely reo roa iny. La croix homosexuel ndraiky pedophile. Tsaratsara jiaby antsika jiaby. Bôkô ino koa ino koa raha ilainareo la croix homosexuel io a teneno amin'ny Big MJ la croix nao zany la croix homosexuel tsisy fory karaha na Luc Hervé hoy izy hitanareo na Luc Hervé la croix nazy io misy fory hoy izy hitanareo dikan'ity ty fory hitanareo dikan'ity zanaka ry ty zanaka ety tabory Ty lataka. Lataka miditra anatin'ny fory, miteraka zanaka. Fa lakroanareo, lakroanareo io, kristianina io, tsisy nanty fa ty ndro misy tabory samy tabory mifampilely, io ka ka indreo homosexuel, lakroany homosexuel, lakroany papanareo homosexuel. La croix ny homosexuel am tendanareo jiaby a la croix igny tengoneninareo anaran'ity croix de vie mahazo manontany ty ty croix de vie mahazo manontany iza na iza na ta vazaha reo mahina an'ity. Fa la croix nareo iny, la croix sikinanareo jiaby iny, mitovy amity an la croix iny, bokao mbola aty koa la croix ny homosexuel, pedophile. Tsaratsara jiaby antsika jiaby, zaho tsy mikorana raha maro fa la croix ny pedophile, la croix jiaby sikinanareo re pedophile, la croix ny homosexuel, hitanareo la croix iny? Ambony ary tsisy tsisy fory fa tabory boaka ambony ary ndraiky tabory boaka ambany aty.